Faina ambin'ny folo ny volana aogositra 2022 manatitra ny Araba atomboka lasy tomboka vavy tonga soa ihany koa atao anatin'ny fahaparalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara. Miarabanao ihany koa sandatra. Miarabanao Romy, miaraba antsika rehetra izay mpanaraka ny fampalalam-baovao amin'izao ala izao. Ireo tapany voalohany amin'ny lohatenim-baovao avy hatrany ary dia mangataka ny tsy tokony hisian'ny kitranotrano amin'ny fametrahana sy fokontany vaovao eny amin'ny fokontany manakam-bahiny sy eny amin'ny fokontany volasarika androany ireo mponina. Niakatra manodidina 500,000 ny vidin-jiro ary niakatra ihany koa ny ofan'ny fitaovana enti-manisan'ny fandaniana hoy ireo mpanjifa mikakaika ireo mpandraharaha madinika mampiasa herinaratra amin'ny vidin'ny jiro izay miakatra raha 7,700 ariary ny vidin'ny iray kilowattheure teo aloha dia amin'izao niakatra 5,900 ariary ny iray kilowattheure raha ny fitarainan'ireo mpandraharaha. Ireto kosa ireo lohatenim-baovao tapany fararoa nanamafy ny tsy fanekeny hamindrana azy ireo eny amin'ny tobim-piantsonana vaovao eny ambony manambola ireo mpitatitra eo anivon'ny tobim-piantsonana eny amin'ny fasan'ny karana androany. Manoloana ireo ahiahy ny mpivarotra eto Antananarivo renivohitra dia nandray ireo solotenany mpivarotra ny ben'ny tanàna na eny Andriantsitohaina androany tetsy Analakely nanome tokony itenany fa tsy akatra ny habantsena. Avy hatrany dia iroso anatin'ny votoatim-baovao isika mahakasika ny tsy fanekenyireo mponina ho manakam-bahiny ny anoloana ny sefipokontany no isantarantsika izany. Boriborintany faharoa Antananarivo renivohitra mangataka ny tsy tokony hisian'ny kitranotrandro amin'ny fametrahana ny sefipokontany vaovao ny eny amin'ny fokontany manakam-bahiny sy ny eny amin'ny fokontany volasarika androany sy ireo mponina. Tokony olona mahafantatra tsara ny tanàna hoy izy ireo no apetraka amin'ny toerana fa ireny no mahatsapa ny zava-misy eny fotony. Mitakiny tokony hisian'ny fifidianana ny vahoaka ny sefipokontany raha ny nambarany. Tonga nanoloana ny varavaran'ny fokontany volosarika sy ny fokontany manakam-bahiny ireo mponina eny an-toerana androany manohitra ny fampidirana ny sefipokontany vaovao izay ambaran'izy ireo fa misy resaka kitranotrano ny fitantanana vaovao atao amin'ireo fokontany roa ireo. Mangataka ireo mponina fa tokony ho hisy ny fifidianana toy ny vakiparitra eny an-toerana mba hahafahana mametraka olona tena mahafantatra tsara ny vahoaka eny fotony ho lasa filoham-pokontany. Ny président teo aloha izany aloha tsy nisy ny olana ary tsy mbola nisy ny olana tamin'ny nomination izay azony fa le olona ho apetrany eo izany a dia ankohonana ray mihitsy satria vinanty vavy izany le ho apetraka ho président a dia rafonjana le ipetraka adjoint a dia ny fara le ipetraka ho secrétaire ka izay kitranatrano izay izany ny tena tsy ekena ivahoaka eto manakam-bahiny a satria mba manana olona afaka mba hitondra ihany ny eto a dia izay ihany koa dia manana mponina 1130 a 11300 a dia misy secteur efatra raha fety mandrafitra n'io fokontany manakam-bahiny ka ny tena fangatahanay izany dia hoe aleo a mba mamoaka olona ray a isaky ny secteur izahay a dia vidina vahoaka. Eto izany tsisy fampandrosoana vanina eto a fa le mpiaramia le atao ny fokontaninay izany misy zavatra tsy mety raha mba miady an'izany izany a le président anay dia ailikilika. Eto misy fangalana tike 125,000 an'le mpanao kafe mpivarotra kely eny an-tokotany angalana 100,000 mijaly izay vahoaka izany a lazaina fa ny sefipokontaninay indray no manao avy amin'ny sefipokontany indray izany lazaina fa mpangalatra eto amin'ny tanàna tsy ekenay izany tsy marina izany. Ilaza kosa ny sefipokontany izay ampiherinasa teo aloha fa nialaka misy teo ny tonga an-taratasy mampiato azy amin'ny asany ary manaiky ny fanoloana azy izy saingy ny vahoaka kosa ny tsy manaiky izany. Fanapaha-kevitra avy any ambony moa izany dia ny taratasy hoe mampiato an'le président sy ny adjoint eo aloha dia efa nilazany moa izany dia tavako izany tamin'ny izy ma laka misy ny andray an'ilay izy a dia efa tapa-kevitra izany hoe fa tsy mandray asa tsony no kasoma dia efa tsy niasa tsony fa tokony anao passation izay androany dia efa nahinao izay le mponina reto manakam-bahiny dia ohatrany tsy mankasitraka an'le izy
Deci, eu am dat jos, dar nu e fiana ca vina, ca nacare de dol, nu te lina, rota mi. Și n-a cașta în lipun, nu te-a făcut rezan. De. Chang, chang, deci, bizan, e grozan, chap, nu, pro, e bula fur, se rune în cumina, doan. Bula fur, se rune, ula, un tirin, vă voi, ja, fa, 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 ja, Miatoraka izany ny fanaovana taratasy ny anivon'ny fokontany roa ireo amin'izao noho ny mbola tsy fisiny sy fokontany vaovao eken'ireo mponina amin'ireo fokontany volosarika sy fokontany manakambahiny ao amboriborintany faharoa Antananarivo renivohitra ireto. Mahakasika ny valim-panadinana bakalorea nivoaka androany ny valin'ny fanadinana bakalorea 2024 anatin'ny faritany Toamasina nahitana fiakarany 170 ny tapa-pahafana tamin'ity taona ity raha toka raika amby efapolo faingo 7100 tamin'ny taona 2024 ireo mpianatra ny safidy ny sokadise no betsaka afaka fanadinana bakalorea tao Toamasina raha ny tatr'ireo tompona andraikitry ny oniversite no totosaina tamin'ny 4 teo ny fanapana ny naoty farany ambany hanafana amin'ny fanadinam-panjakana bakalorea ho amin'ny Toamasina fanadidiny ny solon'ny Irina Patrick TV Plus Toamasina. Hivoaka androanyariva ny peta-drindrina valin'ny fanadinana bakalorea tato anatin'ny faritanin'ny Toamasina raha toa ka efa vita androany tolakandro ny fanapana ny naoty farany ambany indrindra nafana fanadinana bakalorea teto Toamasina niakatra 170 ny tapa-hafana tamin'ity taona ity raha 140.7100 tamin'ny taona 2024. Ireo mpianatra ny safidiny sokadise no betsaka afaka raha tato anatin'ny faritanin'ny Toamasina izay natratra 570 noho ny famoroana ireo mpianatra namerina taona no nampiakatra ny tapa-hafana tamin'ity taona ity hoy ny filohan'ny oniversiten'ny Toamasina. Toy izao ny valim-panadinana bakalorea 2022 ho an'ny faritanin'ny Toamasina. Ho an'ny option A1 dia 57%, A2 57%, ny L 75%, ny C 76%, ny option D 62%, ni option S 62%, ni OSE 73%, izay mitotal zany 61% amin'ny akapobeny. Dia raha tsika mahita zany fa dia ny option C zany no nahazo ny ta farany ambony izay 76%. Raha ohatra ka tamin'ny heritaona ny taty amin'ny faritany Toamasina no farany ambany ny tahan'ny fafanam-panadinana bakalorea dia ambonimbony ny rezultat tamin'ity taom-pianarana 2022 ity satria maro dia maro ireo redoublant ka izay no nahatonga ny kandidatsika ny isa 30188 izay faharoa lehibe indrindra aorianany faritanina Antananarivo. Toerana maromaro no ahitana ny peta-drindrina valin'ny fanadinana bakalorea eto Toamasina anio ariva isoroana ny korontana ho hatrany ny tompona andraikitra. Androany alina moa zany ny avoaka ny izay rezultat izay ho an'ny Toamasina manokana eto amin'ny tanàna Toamasina dia misy ny afisazy eo amin'ny lise Jacques Rabe Mananjara, ny eo amin'ny CEUGE Mangarano, ny eo amin'ny CEUGE Ratsimilao, ny eo amin'ny CEUGE Radama ary ao amin'ny Stella Maris. No an'ny teknika indray moa zany dia ao amin'ny lycée teknika ary ny ho any amin'ny ny an'ireo any amin'ny périphérie dia ao amin'ny ISPG no ametahana an'izany affichage izany. Misy ihany koa ny lien bac.univ-toamasina.mg izay hita ao amin'ny Facebook officiel ny Université de Toamasina izay lien izay ahafahana mijery ihany koa ny résultat. Ary misy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ireo opérateurs mobile. Mbola mahakasika izay vokam-panadinana izay hatrany nivoaka androany ny valim-panadinana bakalorea ho an'ny faritany Mahajanga taorian'ny Fianarantsoa ny farany herinandro teo. 5.2100 ny tapa-hafana ho an'ny Mahajanga nahitana fihenana manodidina ny 800 izany sy mita amin'ny taondasa araka ny fanazavana. Piadina
piadina teknika no anazuni anoti amboni indinj izai inatata fitome fulu afangu telumsi fulu miangana mni afanda minen na pitak kusa no ivoan valpanadina na wandu fartani ivat afatsimbola ni namal simbola namoka izai valpanadina na izai oratike ni fanazavan Tariani Valpanadina na wan fianarantu izay nivoka ni sabotsy lasa teo imajanga indray no namoka ni Valpanadina na bakalorea andro any vitany marana teo ni fanapana ni not farany ambany afana fanadinana tariany izay na fana namoka ireo antotanisa ho any ireo afapanadinana somana itana fianana itapa afana ho any majanga rany fanampana zavana trany sy nahitana olana kosa nefa ny fanatanterana ny fanadinana amin'ny akabeny nanomboka tamin'ny fotoam-panadinana hatramin'izao famoana ny valim-panadinana izao. Farahan'ny isan'ny kandida ny soratra anarana dia teo amin'ny 19827 izay ny enseignement général ary ny enseignement technique 1537 dia rehefa tambatra zay moa zany dia manome ny sahalan'ny isa 20884 raha ny tapafana ho an'ny enseignement général dia manodidina ny eo amin'ny 13,600 na 43,90% ho an'ny teknika kosa dia 6,100 na 69,91% dia rehefa tambatra moa zay a dia itya ny salanisa ny afaka eo amin'ny fanadina bakalorea 2024 eto Mahajanga dia 5,2% na 45,22%. Nankasiraka ireo rehetra nandray anjara tamin'ny fanatanterahana ny fanadinana teo anivo miserany fampianana ambaratonga ambony tafiditra ao anatin'izany ireo mpitsara ireo mpiambina ny tompona andraikitra ny fotony ary ireo mpitandro ny filaminana izay ny fanometanana mbola andrasina kosa ny valim-panadinana ho andro faritany efatra ambiny tsy mbola navita izany efa nofaritana fa eo anelanelany 13 aogositra hatramin'ny 13 aogositra ny famoana ny valim-panadinana miankina amin'ny oniversite tsirairay noho izany ny famoana izany ra hiandry ny fepotoana farany na lasa mialora ny fanazavana raha ho an'Antananarivo manokana efa ny fiandohan'ny herinandro lasa teo no nilaza ny teo anivon'ny fiadidiana ny fanadinam-panjakana fa efa vita hatrany amin'ny 5,100 ny fampidiran'ireo naoty anatin'ny solotsaina na ny transcription saingy tsy mbola namoaka daty amoana ny valim-panadinana izy ireo raha niresaka mandeha nefa dia efa vita ny alarobia lasa teo ny fanapahana ny naoty farany ambany ahafahana fanadinana saingy tsy mbola nivoaka loha ny valim-panadinana amin'izao fa niakatra manodidina ny 5,100 ny vidinjiro ary niakatra ihany ko ny ofa ny fitaovana enti manisany fandaniana hoy ireo mpanjifa mikaikaiky ireo mpandraraha madinika mampiasa herinaratra amin'ny fitanga ny vidinjiro raha 7,100 ny vidiny 1 kilowattheure teo aloha dia amin'izao niakatra 6,900 ny 1 kilowattheure raha ny fitarainan'ireo mpandraraha hiteraka fatiantoka ho an'ny orinasa madinika io fiakarana io raha tsy misy ny fijery ny fanjakana manokana ireo mpandraraha madinika ho hatrany izy ireo noho izany manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana izy ireo ary manao antsoavo amin'ny jirama ihany koa mba merina ny vidinjiro amin'ny teo alokrasia Andriatsitohena. Mavesatra amin'ireo mpandraharaha madinika ny fiakaran'ny vidinjiro hatrany amin'ny 5,100 amin'izao izay vinavinaina mbola mety hiakatra hatrany amin'ny 20,100 hatramin'ny volana janoary 2024 raha ny kajikajy nataon'izy ireo. Miteraka fatiantoka sy fahapotehan'ny orinasa nefa izany satria lasa toy ny miasa ho an'ny jirama fotsiny izy ireo raha ny fanazavana. Ho an'ity mpandraharaha madinika iray ity dia raha 5,000 ny vidinjiro taloha dia tafakatra 8,000 sy 1,000 izany raha nilazam-bidy voaray farany. Tsisy tombo-barotra ao anay ary tsisy tombo-tsotsony satria ianao tsy maintsy mandoa hetra, tsy maintsy mandoa kinapisa ho an'ny ankizy. Voankasiky daholo zany ny ho an'ny mpandraharaha fa raha ho anay madinika dia tsy zakanay velively mihitsy ity vidinjiro ity satria farafaratiny tamin'ny taona 2024 efa nisy fotoana niakatra dia nazaraina hoe premier tranche 4,300
ni TGM Transa, impuls dimanjat, evantare zaya, tinfirna tamle, fitnziro, fitpuls dimanjat, fitpuls tinjata, premier Transa sin TGM Trans. Sunt fitnziro irian nefanuniacac, fai oian kuni ufan ftovana etmani sunt fandanin. Smith tumbumbarcea oaniru panjara in sun ni vulam iudan, fala sa fitnziro si care am piasa fcura ni fitare nanti panjara iti. Nous avons fait un compteur à Yankoua, où on a ma pièce à trifasé, j'ai 79 992 ariades, les yézi, en Tewalou, des Tonga de Niakata, 223 977. Il y a un pourcentage de factures, Kanga yanga fina jiramamba irevise an'ny resaka ny olona rehetra mampiasa ny compteur trifasé fa tena manimba ny mpanjara le izy. Manao antsoavy amin'ny fitondram-panjakana ireo mpanjara madinika ny hijerena akaiky ny tohana azo atao ahafahan'izy ireo miatrika io fiakaran'ny vidin-jiro mitangana be io, toy ny fitateram-bahoaka an-drenivohitra izay azo noferana. Ny fiakarana dia mbola miantso ny jirama ihany koa izy ireo ny mba hamerenana ny vidin-jiro anakaiky ny teo aloha fa matsiaromijaly izy ireo indrindra amin'izao fiakaran'ny faobe anividim-pianana izao. Mbola mitohy atao anatin'ny fampalalam-baovao isika eo amin'ny lafin'ny fitaterana no anoizantsika an'izany nanamafiny tsy fanekena hamindrana azy ireo eny amin'ny toby fiantsonana vaovao eny ambony manambola ireo mpitatitra eo anivon'ny toby fiantsonana eny amin'ny fasan'ny karana andro any. Tsy mifanaraka amin'ny filan'ireo mpanjifa sy ireo mpitatitra ny foto-drafitrasa eny ambony manambola. Tsy manara-penitra ireo foto-drafitrasa ka tsy ekeny ireo mpitatitra hifindra eny. Fanehoana ny fandavaterin'izy ireo hijanona eny fahasakarana nametraka tetikasa fanatsarana ny foto-drafitrasa eny an-toerana ireo mpitatitra hoy ny komity miara-mitantana ny tobo fiantsonana. Anomboana izany ny famifena ny tobo fiantsonana hiantohana ny fandriam-pahalemana'ireo mpandeha sy ny entana. Ireo mpitatitra no miantoka manontolo ny tetibola ampiasaina amin'ny asa fanamboarana raha ny fanazavana hoentiny mamitiana andriambololona sy fetra andriam-pananjara. Efa maro ireo fifampiresana natao mba hamelana ireo mpitatitra hitoby any mifasan'ny karana raha ny fanampanazavana. Efa maro ireo dingana natao mba tsy hanerena azy ireo hifindry eny ambohy manambola hoy ny filohan'ny KMMTF ho any ireto tatra ireto tsy manaraka ny fenitra ny foto-drafitrasa eny ambohy manambola sy anaiky hatramin'ny farany ny amindrana toerana azy noho izany ireo mpitatitra. Izahay a dia tsy hiala eto satria raha ny garaloteera ny eritreretina amindrano fanjakana anay dia efa teneninay ombenyombeny foana fa isan'andro isan'andro dia tsy mifanaraka amin'ny filan'ny kooperativa azy ny eny ambony manambola, tsy mifanaraka amin'ny filan'ny mpanjifa azy ny eny satria iverin-dalana ny olona. Noho izany zany a dia matoa zay a handany volanao foto-drafitrasa eto dia eto ny hijanona fa tsy andeha hiala eto tsony zany fa eto mety amin'ny vahoaka rehetrarehetra mpanjifa, eto mivahoaka ny mpitatitra rehetrarehetra ary eto mety amin'ny filohana kooperativa rehetrarehetra. Nanapa-kevitra ny hametraka tetikasa fanatsarana ny foto-drafitrasa eny amin'ny tompiantsona ny fahasanikarana ireo mpitatitra. Anomboana izany ny famefena tanteraka ny tompiantsonana hiadiana amin'ireo endrika tsy fandriam-pahalemana samihafa mitentina hatrany amin'ny 30 tapitrisa ariary ny tetibola ampiasaina amin'ny asa izay avy amin'ny kitapom-bolan'ny KMMTF manontolo. Amin'izy itony fitaterana amin'izao fotoana rehefa nidina tetia toerana tamin'ny 3 volana lasa izay dia hitany mihitsiny fa azo hatsaraina le tole stationnement dia nanome izy hoe ataovy a dia ataovy izay arakaraka izay vola vitanareo a dia mitadava olona hanampy anareo. Fametrahana ny fitsipika anatiny ho fandaminana ny tobo fiantsonana no dinga manaraka ho atao araka ny fanazavana trany. Miabetsaka amin'izao fotoana izao ny filantsena anatin'ny fiara vaventy raha nambaran'ireo mpandraharaha misehatra amin'ny fanafarana fiara vaventy eto Madagasikara, ankoatra ireo orinasa misehatra amin'ny fitaterana solika izay tsy maintsy manolo fiara isaky ny 7 taona varavakely. Dia maro ireo filana fiara vaventy noho ny fisiny ireo tetikasa mpanjakana samihafa mikasika ny asa vaventy amin'izao olana nefa ny fahasarotana amin'ny fanafarana ireo fiara vaventy ireo indrindra mikasika ny haba tsikajiny angatahan'ireo mpandraharaha misehatra amin'ny fanafarana fiara vaventy. Manoloana izany ny analefan'ny fanjakana ny fandoavana aby mba hahafahana mampiroborobo ity sehatra ity. Fanadadiny mampitina andriambololona miaraka amin'ny sarin'ny megarany avy izany.
Anisan'ireo sehatra nisedraholana noho ny fisian'ny valan'aretina COVID-19 ny fanafarana fiara vaventy raha ny fanazavana. Raha nanafatra fiara vaventy hatramin'ny 700 isa taona i Madagasikara talohan'ny taona 2020, zara raha manodidina ny 200 izany sisa amin'izao fotoana izao. Misy fiantraikany amin'ny tahan'ny fanafarana entana amin'ny ankapobeny io fihenan'ny fanafarana fiara io raha ny fanazavana. Raha ny zava-misy anefa amin'izao fotoana izao dia efa manomboka mivelona ny hitinady eo amin'ny fitadiavana fiara vaventy, voakasika izany ny sehatry ny fitaterana solika. Takiana ifentra iraisam-pirenena, ny tokony tsy maintsy ampiasana fiara-pitatitra solika mihoatra ny 7 hatramin'ny 10 taona. Mila manova fiara ireo mpandraharaha ao arian'io fepitaona io raha ny fanazavana hatrany. Ankoatra izay, mihabetsaka ny hitinady amin'ny fitadiavana fiara vaventy ho fanatanterahana ireo tetikasa lehibe nareo ataon'ny fanjakana na ireo anisehatra tsy miankina. Tsy ampy ary tsy mifanaraka amin'ny filan'ireo mpandraharaha amin'ny asa vaventy anefa ireo fiara vaventy misy eto amin'izao. Antony mahatonga ireo mpandraharaha amerina indray ny fanafarana fiara vaventy. Misedra fahasahiranana anefa ireo mpandraharaha noho ny havesatry ny aba tsy maintsy aloha amin'ny fanafaran'ireo fiara vaventy. Atreto aloha fanjakana miara-miasa mitatitra. Misy le ohatra zao fotsiny hoe droit de douane zao a tsy ao anatiny. Tokony aloha rehefa manafatra camion raha tsy miova indray ilay izy aloha tato ato. Fa na izany ary mbola tsy ampy satria tao aorianan'ireny krizy isan-karazany ireny dia sahirana ny mpitatitra. Tokony misy fifanampiana zany atao amin'ny fanjakana ao anatin'ny fanamorana fampidirana azy amin'izay lafiny hetra izay ohatra mba hoe sarotra be moa le miteny hoe foanana le hetra fa mba mety hoe zarazaraina le hetra aloha rehefa ohatra ka manoloana an'izay fahasahirana ny mpitatitra izay. Ireo orinasa sinoa no mamatsy ny tsenan'ny fiara vaventy eto Madagasikara amin'izao raha ny fanazavana hatrany. Fiara-miasa amin'ireo mpandraharaha malagasy sy ireo orinasa sinoa no afahana manao izany. Fa anisan'ny nampitaraina ireo toeram-pivarotam-panafody ny fanenjehana ataon'ireo farmasiana noho ny fahabetsahan'ireo mpisehatra amin'ny fivarotam-panafody amin'izao fotoana izao. Paikady iray ahafahana mamaritra no mamaty ihany ireo fivarotam-panafody ny fanatanterahana ny fanisana vahobe. Ampafantarana ny lisitra ireo toeram-pivarotam-panafody ara-dalàna isy ny fivolombe ho tanterahana ny vondron'ny toeram-pivarotam-panafody matianina ny 6 sy ny 7 oktobra 2020 sy 2 arivo ahafahan'ireo mpikambana manamarina raha ao anaty lisitra ara-panjakana izy ireo na tsy hoy ny filohan'ny vondron'ny mamitiana andrimbirolona hatrany eo amin'ny sarin'ny omegarany evijaona. Misa 700 sy arivo eo eo ny isan'ireo toeram-pivarotana fanafody mivondrona ao anatin'ny fikambanan'ny depositaire de médicament manerana nosy. Io no antontany isa farana voakan'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka taorian'ny fanisana izay natao. Ankoatr'ireo farmasia dia miparitaka hatrany amin'ny toerana ambanivohitra indrindra ny depot de médicament. Taorian'ny fanisana nataon'ny ministera io dia tokony isy ny fampionana ireo mpitantana ny depot de médicament manerana nosy ny 800 sy ny 500 ny volana aogositra izao saingy na imotra ho amin'ny volana oktobra indray izany. Mandritra io fionana io no hanamarinana na voarakitra ao anatin'ny lisitry ny ministera ireo toeram-pivarotana fanafody tsirairay na tsy isy ihany koa nitatitra sy ny toromarika homena azy ireo io ny filohan'ny fikambanana. Noho ny fahavitan'ny fanisan'ny ministera ny isantsika depot de médicament miasa manerana ny Madagasikara dia misy ny tatitra izay tokony ho atao toy ny hoe fanamarinana ny anarantsika ao anatin'ny lisitra ofisialy ny ministera hoe tafiditra ao anatin'ny lista ofisialy ve ny depot izay misy antsika na tsirairay avy any amin'ny faritra. Manaraka an'izany koa dia misy ihany koa ny tatitra izay ho tanterahan'ny birao nasionaly ny amin'ny fiampiainan'ny fikambanana amin'ny akapobeny. Eo ihany koa raha tatitra maromaro izay mahakasika ny atao hoe tontolon'ny asantsika tokony ho atao. Izao kosa ry isika dia naraka ny resabe. Ny vondrona vaovao farany filitefo ofisialy asekina anao fitokonana ireo mpiasa ny 5 aogositra ho avy izao noho ireo olana maro sedra ny mpiasa amin'ny sekina
dia anatanteraka fitokonana izy ireo ny 50 gotra ho avy izao fitokonana izay hisy atraikany eo amin'ny sidina nabakabaka miditra sy nivoaka amin'ny Madagasikara. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy raharaha valizy ny filoham-pirenena fantatra ilay olona naka ny sarany valizy ny filoha Andry Rajoelina ny herinandro lasa teo ary nanaparitaka izany tamin'ny tambazotra Facebook. Araka ny fanadihadiana dia olona tao pariano naka ity sary ity fa tsy teny ivato. Andrasana ny toy ny raharaha. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy filaharana gazola nanomboka omaly tany amin'ny faritra sary voalohany Antsirabe, sary faharoa Mahefa-Tanàna. Ny pejin'ny radio Mangarahara maro tsara, lehilahy iray tratra nanao firaisana tamin'ny ombivavy. Lehilahy iray no tratra nanao firaisana ranofo tamin'ny ombivavy ny aliny Alahady 24 Aogositra tao Ampody, kommuna Kalandy, distrikan'ny maro tsara. Araka ny loharanom-baovao avy amin'ny mponina any an-toerana dia nisy nahita ilay lehilahy ka nosambory ny fokon'olona ary nanaovana famotorana. Ampiarina ny tiana eo amin'ny fokontany ity lehilahy ity noho ny zava-paty nataony. Ny pejin'ny radio Mangarahara Port Berger, se fokontany iray tratra nangalatra omby ka maty. Nisehon'ny fahaverezan'omby roa tao Marovario, kommuna Lianja, distrikan'ny Port Berger ny aliny Zoma 24 Aogositra teo. Efa raikitra ny fanarahan-dihy nataon'ny fokon'olona. Ny aliny Sabotsy 13 Aogositra noho ny fandonan'ny mpanaradisy ny mpangalatra tao BMI ka olona telo lay no nitondra ireo omby ireo. Rehefa mpanenika dia tafatsoaka ny roa fa ny iray kosa no tratra ary niarany ateseram-bahoaka ka novonoana ny fokon'olona. Rehefa natao ny fijerena n'ilay dahalo tratra sy matiti dia fantatra fa filohan'ny fokontany lefitra tao Ampotaka, kommuna Ambanjabe, distrikan'ny Port Berger. Tafiverina tamin'ny tompony moa ireo omby ireo rehefa nanaovakaroana ireo lasa nandositra ny tompony andraikitra. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy fon'olona tao Farafangana, dahalo enina no efa lava ny mpitandro filaminana. Enina tamin'ireo dahalo nahavanina ny fanafihana nafatesana olona folo tao Tsapoka, kommuna La Iabo Azo, distrikan'ny Farafangana no efa lava ny balan'ny mpitandro ny filaminana hatramin'izao. Mbola misy iray hafa nandray anjara tamin'ny fon'olona feloam-pipiana io no voalaza fa voatifitry ny miaramila tany Etrotroky Omaly 50 Aogositra saingy mbola mila fanampanazavana noho ny aratsy ny fifandraisana raha ny loharanom-baovao avy amin'ny zandary any an-toerana. Araka ny tatitra nanehon'ny fisotron'ny asanambo nataon'ny mpitandro filaminana dia niainga tamin'ny fisamborana ny iray tamin'ireo olon-dratsy tao Bekomafa Maroroka, kommuna Etrotroka ny fanadihadiana sy fisamborana. Lavo rehefa nikasan-dosotra sy saikamony ny zandary ny iray tamin'ireo olon-dratsy ireo tao no nahazom-baovao mahakasika azy ny namany. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy olona iray maty izay mpamily an'ilay fiara, olona dimy hafa tao anaty fiara naratra mafy sy olona iray teny an-dalana vokatry ny fandehanana mafy tamin'ny lalam-pirenena 5A mampitoy Voemara amin'ny ambiny be maraina io. Efa manaraka fitsapoana ao amin'ny hôpitaly be Salfa Voemara kosa ireo naratra. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy mampiseho petatrindrina valim-panadinana bakalorea Ambovimbe, Amboasary, Fotofin afaka 5000 ariary tsy afaka 2000 ariary. Sao dia mba efa fanararotana diso tafahoatra kosa izao. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy misy mangalatra sady ireo bateriary ny panneau solaire natao aretina jiro manazava ny lalana amin'ny alina eny amin'ny lalana RN5A izay mampitohy ny Ambohilobe sy Voemara. Ny pejin'ny polisim-pirenena Vivapo Zaikabe 2020 atao ny 7/10 hatramin'ny 20 Aogositra ho avy izao any Antsiranana. Indray isaky ny telo taona nitanterahana Zaikabe ny fikambanana polisy vavy sy vadina polisy ary voasolotena ao avokoa ny mpikambana rehetra manerana Madagasikara. Zaho ndraiky anao olo araiky fo io no teny filamatra entiny Vivapo va mandritra ny Zaikabe izay tanterahana any Antsiranana ny 7/10 hatramin'ny 20 Aogositra ho avy izao. Mandritra fotoana io ihany koa no anaovana ny fivorembe ara-potoana ataon'ny mpikambana. Etsia maro samihafa moa no tanterahana mandritra izany sy manomboka ny 7/10 Aogositra ao amin'ny gymnase governa Antsiranana. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy Ballon d'Or 2020 tsy ho isan'ireo voafantina i Messi. Tsy isan'ireo mpilalao 30 voafantina nandrombaka ny Ballon d'Or 2020 i Leo Messi kintan'ny baolina kitra izay nibaty ity ambarati farany teo. Maro tamin'ireo mpankafy azy no malahelo manoloana ity vaovao ity. Ny vondrona vaovao farany vidina info ofisialy miendrika alohana fiara ary afaka hidirana mofomamy mariazy nisy roa ireto tsy dia hita firy tokoa ny tahaka izao.
Ny fondro vofara ny fitefo ofisialy raikitra sakoka teo ampanasatra ny Chelsea sy Tottenham ny aladrasa teo tany Angletera tany amin'ny minitra 70 miampy 90 minitra vao nanasahala ny isa roa ny Spurs izay somary natezitra ny mpanasatra ny Blues ka natonga ny fifampiantsiana. Ampejin'i Michaelis Camin dia mahazo Obale Zazabe Jean Olivier basketteur sady anisan'ny fondateur un club basket basketball ta Matavy. Mandalo eto an-tanindrazana miaona amin'ny fondateur ny namana sy ny président Askut Narson Ravidimanana. Pejy ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina nody mahandry igeba mpikambana mitarika solika sy rimbosa. Tandriana Solo Bruno ny tena anarana fantatra amin'ny anarana mampanakanto hoe geba. Anisan'ny mpikambana mainty milalo tao amin'ny ataomana association théâtrale et artistique de l'université de Madagascar izy. Ny ara nanangana ny tarika solika tatỳ aoriana ny ara-dalana tamin'ny tarika rimbosa ihany koa igeba mpanao feobe somary manao antsika na izay izy rehefa iny an-tsehatra nandalina sy nampita ny digasy toy ny latsitanana sy ny disoroka ihany koa igeba tao amin'ny tarika saondrafinina ny anaran'ny digasy satria mpikambana tao ihany koa ny tenany mpandala sy mpampianatra ny teny malagasy tamin'ny lise koa izy ankoatra mahampikabary azy. Fa manoloana ireo ahiahin'ny mpivarotra eto Antananarivo renivohitra dia nandray ny solotena ireo mpivarotra ny ben'ny tanàna naina ndry sitoaina androany ty Tsinalakely nanome toky ny tenany fa tsy hiakatra ny abantsena azo lovaina ny tsena tsy misy ny fanomezana an-tsena ho an'ny tsy miankina araka ny atsaovoizina. Fiarovana ny zon'ny mpivarotra ny fanaovana firanketana anabaka sy arakajy mirindra arakajy mirindra na ny digitalisation andaorantsika ny fanazavana Abraham Razafy. Betsaka ireo mpivarotra eto Antananarivo renivohitra no miahia amin'ny ho avin'izy ireo manoloana ny resaka mandeha amin'ny fitantanana an-tsena eto andrenivohitra. Niaona tamin'ny solotenany ireo mpivarotra miben'ny tanàna naina ndre tsitoaina androany ary nanome toky azy ireo. Betsaka ireo fanontaniana napetraka ireo mpivarotra tamin'ny ben'ny tanàna manoloana ny ahiainy mitondra fanazavana sy nanome toky azy ireo miben'ny tanàna naina ndre tsitoaina androany ary laza fa tsy misy ny fanomezana amin'ny fitantanana ny tsena eto Antananarivo renivohitra ho an'ny tsy miankina araka ny fanakorotanan-tsaina inina ahely ranonambarany tsy hisy ihany koa ny fampiakarana ny aban-tsena hoy izy. Amin'izay matokona ireo mpiaramiomatoka izay koa matoky hoe io zany le bazy a dia izay ny rahantsika anaovana an'le bazy vaovao. Resaka fatokisana zany ny tena problematika aminy tsapako ekeko fa tena tsy ampy le communication tena marina zany e tena mialatsiny a fa tokony isaky ny vory amin'ny mpivarotra de hoe ay ve zay zany le izy fa zao tsena mihoatra ny zato eto Antananarivo tena zavety de idy ny isaky ny tsena isaky ny tsena zao zany mbola manenjika isaky ny tsena hoe ohatra zao zany de ohatra zao ary maro ny tsena efa nanaiky an'le izy hoe ay ve ohatra zany le izy fa io a tsisy privatisation zany tsy m'existe zany privatisation zany au contraire naverina tao ampelatanany kommune le tetikasa fa tsy navela ivelany ary zay ny tena tediavinay ary zay tanjona tamin'ny voalohany hoe tsy possible tsy misy communication mihitsiny zany resaka hoe tonga dia ny foanana le ametisa foanana itony eo ihany foanana. Noraketina antsoratra ny fionana androany ary nambaramben'ny tanàna fa ho tanterahany izany. Ia tsara foana ny fiaramiasa ary nisy foana ny fifampitokisana teo amin'ny firenena Antsy Madagasikar hoy ny filohan'ny antenimerandoro Madagasikar sehatra maro ny tondran'ny enda fanohanana teto Madagasikar indrindra tao anatin'ny roa taona nandalovan'ny fotoan-tsarotra izay nankalazaina omaly fa 5 volana aogositra ny 5-7 taona nazahoan'ny firenena indiana ny fahaleovantena Gracia Andriatsitoerina. Mitovy fomba fijery eo amin'ny fampandrosoana ny firenena i Inde sy Madagasikar antony mahatonga ny fiaraha-miasa mirindra sy mampanjaka ny fifampitokisana eo amin'ny firenena roa tota hoy ny filohan'ny antenimerandoron'i Madagasikar. Maro ny sehatra niarahana niasa toy ny eo amin'ny sehatry ny fampianarana izay nanomezany ny firenena Inde bisikileta miisa 5,000 ho an'ny mpianatra sy ny mpampianatra izay mety manampy tokoa amin'izao fiakaran'ny vidin-tsolika izao. Eo ihany koa ny fiaraha-miasa ara-tafika izay fanamafisana ny fifampizarana sy ny fahaiza-manao ny miaramila amin'ny Inde sy Madagasikar. Fotoan-tsarotra toy izao no tena ilaina fifanomezan-tanana ka antony ankasitrahan'ny firenena malagasy any Inde raha ny fanazavana.
rotona zao tratra ny nivalana retiny ny izay nanjovantsika mafy mitsy ny anisy fiatraikany tamintsika reny aretina isan-karazany indrindrindrindra moa fa ny fivadibadian'ny toetr'andro a dia hary hatramin'izao amin'ny fiakaran'ny vidin'ny soloka io a dia eo akaikitsika mandrakariva ny firenena indiana ary izay mihitsy moa le ozitsika malagasy hoe ao anatin'ny fotoatsarotra no ahitana ny tena namana dia manaporofo zany reny rehetrarehetra reny fa tena firenena tena namana ny andianina ary maro reo zavatra nanampiny atsika zay no isaorinyindrindrindra ny ambassador ny andeozantsika tsy tena navita be dabe izy ary makasitraka sy makatelona tsika mahay makasitraka ny sono ataony miasa be vitany teto a ary dia zay moa zany hoe mbola hito ihany ny fifandraisana ary anamafy ny fifandraisana amin'ny Inde sy Madagasikara ary izy a dia mbola hitsinjo atsika na dia tonga any amin'ny firenena ary efa nanome toky izy a fa mbola hijery a ny fanamafisana ny fiaramiasa natojana tanindrazany any Inde. Afaka fotoana fo dia hiala eto Madagasikara masoivony Inde Abay Kumar ka nanome toky ny tenany fa mbola hijery hatrany ny anamafisana sy anatsarana ny fiaramiasa eo amin'ny firenena rotonta. Nankalazaina ho maly ny 57 taonan'ny fahaleovantenan'ny Inde izay sokajiana ho firenena lehibe indrindra manerantany mpandala ny demokrasia. Tonga nanome voninahitra ny lalonana sy nankasitraka tamin'ny fanohanana ny Madagasikara tamin'ny fanomezana maro ny filohan'ny antenimerandolona ery manana razafimahefa sy ny filolevitry ny antenimerandolona Nicolas Rabemananjara niaraka tamin'ireo solotena ny governemanta malagasy. Kozaona raha tsika indray ireo vaovao tapatapany. Fifaninanana fokontany maitso io indray no karakarain'ny ministeran'ny fanazarianany tany ho an'ireo fokontany manodidina ny lalamigondana iarivo. Tanjon'ny fifaninanana ny anajan'ny mponina ny fahadiovan'ny toeram-ponena na andrenivohitra sy ny fanaovana sivana amin'ireo fako. Entanina ihany koa ny mponina amin'ireo fokontany 100 voakasiky ny fifaninanana ametraka tontolo maitso amin'ny alalan'ny fambolen-kazo. Novatiana zanakazo 500,000 sy fitaovana entina manatanteraka ny fambolena hazo ireo fokontany ireo ahafahana manomboka ny tetikasa. Efa nofaritan'ny agence routière kosa ny toerana ho avadika faritra maitso izapokontany. Ao anatin'ny 2 no karakarana ireo mponina ny faritra maitsony fepotoana izay anatanterana ny fifaninanana. Efa nampianarina momba ny fambolena ireo zanakazo ihany koa ny fokontany tsirairay avy. Izy tompona andraikitry ny tetikasa anao fitsiriana iny fotony sy anao tombany amin'ny ezaka vitany isapokontany. Anadiady momba ny tetikasa mpampandrosoana iombonana tia ny mponina ho tanterana ihany koa ireo tompona andraikitra ireo ho mandritra ny fitsiriana. Ny fanatanterana ireo tetikasa vao varitry ny mponina ireo no loka ho azy ny fokontany nivoaka ho mpandresy amin'ity fifaninanana ity, hivoaka afaka 2 ny valiny ity fifaninanana ity. Toeram-pivarotana zava-pisotro miisa 7 no may teto ambondranomasina ny Toamasina. Ny alahady 4 aogositra lasa teo tokony tamin'ny 2 latsaka 10 minitra raha nambaran'ireo nahita maso ny zava-nitranga. Toeram-pivarotana ampitan'ny APMF sy trano ny seranantsambony Toamasina no may ireo. Misa 9 ireo toeram-pivarotana zava-pisotro may fa iray kosa kioska fivarotana fahana raha nambaran'ny solotenan'ny kômina tonga teny antoerana. Tsy nisy azono raisina ny entan'ireo mpivarotra fa may ny afo avokoa satria tsy mbola nivarotra ny tompony ireo toeram-pivarotana nalitra ny lozany seho. Samy manana ny fomba filazany amin'ny antony natonga ny loza ireo mpivarotra teo ny laza fa noho ny olana tamin'ny herinaritra no natonga ny loza ary nisy kosa ny laza fa nisy nandory ny toeram-pivarotana izy ireo. Na tonga an-tragno fa araka naharesako ananjy misy rahany poitra zany anatiny ao fa tsy haiko na marina na tsy marina. Anao zany vatra tany anisany maitrano anao sotsy za tsy may fa nay zany tsy nanisany tsy nahamay anay nisy raha nalagna tankilany take de zay tsy nahamay fa raha tsy nalagna take de nahaziska aminay ty le afo. Misy mivarotra tena misy client zay akato tena nibarina taka borozatako jiaby fa zare eto amin'ny andro tsy mivarotra fa mifody. Natsona tany an-tragno de zavatra efa may zany nitako zay koa moa androany midy de sao ngambany sao ny zavatra hita de zay kamana. Farnisananjy inona mety hoe natonga le ahitrano misy moa miteny hoe coup circuit fa tsy possible satria avato ampivoany atony ny afo misy an ary zavatra tsy mbola nisy taminazy zavatra zay
Fa, mi-ați așa că m-am zău e metnis na duhul în sabat. 400 milioane de franci om mai e co. Să e om mai e co. Zava-dehibe eo amin'ny fanarinana ny toekarena sy hatongavana amin'ny fahavitantena ara-tsakafo, ny fampiofanana ireo tantsaha sy mpamboly ahafahan'izy ireo mivelona sy mahaleo tena. Anton'izany indrindra no nanaovana ny tetikasa vonjitahitra izay efa andehan'ny faharoa izao raha ny fanazavana hanafohy azy ny fotoana nampiofanana azy ireo dia nahitana vokany lehibe izany nanamafy ireo mpamboly fa maro ny tombontsoa azon'izy ireo raha tsy ilaza fotsiny afa-tsy ny haviverenana tanteraka. Amin'ny fomba fambolena voajanahary azona vokatra biolojika, tanjon'ity tetikasa ity ihany koa ny ahitana ireo tantsaha sy mpamboly lalam-barotra fanadihadiana Gracia Andriatsitoerina miaraka amin'ny sarin'ny Arifidy Rakotomanala. Zava-dehibe lafiseho izany ankehitriny dia hoe anatin'ny fotoana foy a tsy resaka hoe ohatrany mahazatra antsika moa izany dia hoe geste barrière sy ny karazana fa eto izany tena hoe ny famokarana avy amin'ny resaka famokarana vokatry ny faharefona ara-toekarenana setriky ny COVID zany a dia izay izany no tena nampiavaka kely amin'ny fomba nietrehlan'ny coronavirus tamin'ity hoe nomena masom-boly ireo olona ireo a nomena fitaovana sy ny sisa mba nahafahany ohatra ny ady teo amin'nyzato atan'izay coronavirus zay zany hoe somary ady ara-toekarena zany ny seho tamin'ity dia izay no mba tiany hoe natao izany androandroany mba hanehona an'izay a indrindra ihany koa mba hampifandraisanan'izy ireo a amin'ny mpiara-miombin'antoka amin'ny ministera sy ireo mpandrara ara-toekarena ny zavatra vitana satria raha mamokatra kanefa moa tsy misy ny mpandray ny vokatra sy ny fampirarahana dia tsy misy dika ihany koa izay. Zava-dehibe ny fampiofanana amin'ny resaka vokatra satria anisany hahafahana miala tanteraka amin'ny zezi-bazaha izay manimba ny nofontany ary tsy voajanahary fa maro singa simika hoe ity mpamboly iray ity. Tombontsoa azo anatin'ilay izy izany a dia ny fiverenana tanteraka amin'ilay vokatra biolojika na ny resaka fampiasana miala tanteraka izany amin'ilay resaka zezi-bazaha amin'ny resaka vokatra amin'ny fambolena io. Izany hoe ny zezika ampiasaina zany zao tsy mampiasa andreny hoe NPK ure sy sisa ireny fa lombri composta ny ranozezika composta zavatra voajanahary daholo izany ilay izy. Eo amin'ilay resaka asa tanana ohatran'izao hitantsika izao dia ny fiompiana akoho gasy a tahaka izao ihany koa amin'ny fomba tsara kokoa izany dia ny resaka fambolena izany arak'ilay izay tenena izay hoe resaka fambolena izany dia ny akora ananana ihany ravimaitso ny ravimaina ny tainomby sy ny sisa ny akora ananana ihany no ampiasaina. Fataoriny ny fanatanterahana ny orinasa ry Odentao QMM ny andehan'ny foiezaka tamin'ny fifanarahana natao tamin'ireo solotena mpanjakana ireo toteny ireo solotena ny mpanao fitakiana ny 20 Mei lasa teo dia naneo fankasitrahana izany ireo vahoaka sy ireo solotena ny mpanao fitakiana. Nisy ny fidinana fotony no tanterahana ny aonana tamin'izy ireo nandritra ny fanatanterahana ny fizarana vary andehan'ny faharoa tamin'ireo kommunina telo voakasika andao raha antsika ny fanatanterahana. Tanteraka antsakany sy andavany izay raha azo fehezina ny voalazany ireo solotenina ny mpanao fitakiana sy ireo vahoaka mpisitraka raha naneho ny heviny makasika ny famitanany andraikitra izay noraisin'ny orinasa Rio Tinto QMM nandritra ny fizarana vary andihan'ny faharoa sady farany lasa teo. Manazava misimisy kokoa makasika ny fahitana izany ity solotena ny mpanao fitakiana avy eo ampasy na ampona ity. Raha fizarana ity vary ity izany hita fa matotra izany satria voafehy izany ny fotoana ny fampiresafana tao hoe zaravary roa volana amin'ny sesy izany tena faly ny vahoaka sady surprise aminazy ny hoe kay misy ohatra ananyity ny agny dia raha ohatra ka voahaza izany ny fanarana dia sisy ny disadisa ny orinasa manao gn'asany ara-dalàna ny vahoaky sy mikitikitika ny orinasa hoe mbola misy takizony ary mitakizony aty fa samy manao an'izay tandrify anazy izany dia tsara izany fiarahamonina. Raha tsy ivina dia tokantrandro miisa 5,700 no nisitraka izany fizarana fanampiana ara-tsakafo monjimaika izay voasorotra ao anatin'ny fifanarahana ny volana jiona izay ary miisa 5,777 kosa tamin'ny volana jolay lasa teo. Mpandray anjara avy amin'ny sehatra samihafa no namita izany andraikitra izany
toy ny avy amin'ny fiaramonim-pirenena, ireo solotena mpanjakana eny fotony, ireo solotena ny mpanao fitakiana ary indrindra ireo vahoaka eny fotony izay naneho ny hafaliany sy ny fahafampony. Toy izao kosa ny fisaorana avy amin'ny filohan'ny mpanjono ao Andrakaraka. Saorana koa izany ny orinasa KMM satria izay fifagnarana izany tena hita fa tanteraka ary fandrosony teo aloha dia mametraky ny fagnindroany ary famaragna izany nataon'ny KMM amin'izao. Ka eto izany izay mahita amin'ny dingana voalohany izay fifagnarana dia tena hita hoe tanteraka iny, dia manantena koa izany izay fa ho tanteraka iny koa ny dingana izay fifagnarana agnatin'ny taratasy izay nifanaiova sinyaty. Raha iverenana ny fifanarahana dia tafiditra ao anatin'ny andraikitra fohy ezaka andraisin'ny orinasa ity tanteraka tamin'ny fomba mangarahara sy ara-potoana ity. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa fandinihana ireo fitarainana rehetra voaray ho amin'ny volana maromaro manaraka. Orinasa rahateo dia mbola manamafy hatrany ny ezaka amin'ny anajana sy ny anatanterahana hatramin'ny farany ny andraikitra izay noraisiny tao anatiny ity fifanarahana vita sony ity. Merci QMM Communauté. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena na hiatrika ny tompon-dakan'ny Afrika indray ny ekipa malagasy eo amin'ny taranja handball ny 28 aogositra hatramin'ny 9 septambra izao etsy amin'ny ANS Ampefiloha no atao ny fampivondronana ireo mpilalao handball amin'ny fanomanana isafidianana izay solotena any Madagasikara. Abraham Razafy. Miditra amin'ny andro fahafolo ny fampifondronana ireo ekipa sokajikadi hiatrika ny CAN atsy Kigali Rwanda ny 28 aogositra hatramin'ny 9 septambra izao eo amin'ny taranja handball. 20 mirahalahy ireo hiatrika n'izany etsy amin'ny ANS Ampefiloha izay nitsongaina isamparitra isafidianana ireo mpilalao isolotena Madagasikara amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika miamafy ny fanazaratena amin'ity herinandro ity. Raika 20 mirahalahy izy ireo ny ao an, dia ny fanomanana izay efa mafy izay intelo isan'andro ny rythme ny entraînement izay manomana ny préparation fizika ny dietetika sy ny ara-tsakafo izany an, eo koa tsy maintsy arahana, dia misy ny travail teknika défense ny atake iarahana rehetrarehetra atao amin'ny staff teknika fédération nandritra an'izay folo andro izay. Manomboka androany arivo izay an, manomboka manao vision sy mijery ny paikady hoentina miatrika an'ireo adversaire ao anaty polina Madagasikara izay tsara ho fantatra fa ny Egypta, ny Algeria, ny Rwanda izay tompo-tanàna ary ny Burundi, ireo ny ray polina Madagasikara amin'io. Entitra ny fanaramaso ireo atleta hoe ny ekipa teknika sy ny fédération satria matanjaka ny mpifaninana ireo vondrona amin'ny Rwanda, Burundi, Algeria, Egypte, Madagasikara ka izay tafiakatra eo ny solotena ny Afrika amin'ny tompon-daka eran-tany. Kanina moa izany ny handball no kalifiena ny manao mondial ka atao hoe bebe ny sens anaovatsika mondial ataotsika kelikely satria niveau an'le firenena maleo le tapiny eto Afrika zany ao ny Egypte, ny Algeria, ny Angola, Sénégal, zany Nigeria, Congo, zany zany gros calibre eto Afrika zany fa le izy zany misy dimy zany no kalifie zany ny Afrika manao mondial ka eo indrindra manko zany tena masarpady ty préparation ty satria tsy mitovy ankanyreny vao kanina ho qualification amin'ny mondial zany dia eo zany masarotiny anay teknisianna rehetrarehetra ho an'ny teknisian ho an'ny entraîneur apetraka hitondra zany dia miaramiasa isan'andro mihitsy. Fampifondronana fahatelo izao totosaina etsy amin'ny ANS Ampefiloha izao mialohany iaingana any Kigali hiatrika ny tompon-daka ny Afrika. Fatotosandro hoany teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mamasina ny lalao famaranana eo amin'ny fifananam-paritra analamanga amin'ny taranja basketball ao anatin'ny AZF ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana no nivoaka mpandresy teo amin'ny sokajy vehivavy raha toka ny ministeran'ny filaminam-bahoaka no teo amin'ny sokajy veteran ary teo amin'ny sokajy tanora kosa dia azo ny ministeran'ny asa sy ny asam-panjakana izany. Rahantsika ny fanadihadiana. Norombany ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana tamin'ny 8/20 ny ekipa ny eta mazory ny tafika malagasy teo amin'ny lalao famaranana fifananam-paritra analamanga teo amin'ny taranja basketball AZF raha toka ny ministeran'ny filaminam-bahoaka no nibata ny fandresena ho an'ny sokajy veteran
Rehefa nanilika ny ekipan'ny Jiro sy Randro Malagasy tamin'ny safito amin'ny valopolo no efapolo, teo amin'ny sokajy tanora kosa dia norombany ministeran'ny asa sy ny asam-panjakana ny fandresena amin'ity taranja basketball AZF Analamanga ity, rehefa naresy ny fiadidinin'ny primatiora tamin'ny savala amin'ny dimampolo no dimampolo izy ireo. Nizotra araka ny tokony ho izy ny lalao famaranana rehetra tao anatin'ity fifaninanam-paritra Analamanga AZF ity. Atreto aloha izany nahafa-po ny famaranana ny championnat regional eto Analamanga. Eny na dia nisy lesika kely ary fa tafita soa tsara ny afatra rehetrarehetra ho an'ny ekipa rehetrarehetra ary napetraka anay moa izany ny fiadivana mercenaire ary manaraka fepetra ny mpandayanjara rehetrarehetra ary vonona ho any atiliara ny mpizaiky ny mpandayanjara eto Analamanga. Le manao zavatra tsy mora zany satria misy mbola manao maditra any ny sasany. Zany hoe moa association ity dia fifampitaizana. Zany hoe fifampitaizana antresampiasam-panjakana. Milesoka zany hoe mifanatanterana le bordero sy le misy pitsipitsiky ny madinika ihany zany fa na dia zany afa-po tanteraka izay mpikarakara zany ho any Analamanga. Miandry ny fifaninanam-pirenena ho tontosaina antoliara amin'ny volana septambra ho avy izao avokoa ireo mpiasam-panjakana rehetra tafavoaka tamin'ny fifanitsanana isa-paritra. Fotoana kosa ry zao anarantsika ny voambolana. Ny voambolana ifankazarantsika amin'ny fiteny malagasy anio dia ny laoka, ilaofana, filaofana. Voambolana izay fampiasantsika andavanandro rehefa miresaka ny sakafontsika malagasy, izany ny fangaron-tsakafo ampiarahana amin'ny vary dia ny laoka. Any amin'ny faritra ivelana Analamanga dia misy mandika azy hoe kabaka na traka ihany koa, tsy afa-misaraka ny vary sy ny laoka matetika. Rehefa nifamoronana anarana sy endrika taona iarana ny hoe laoka dia lasa hoe filaofana na ilaofana. Misy manafangaro ihany koa manjana ny fanononana sy fanoratana ny laoka sy ny loka. Fantaro fa zana-pesosina tsy mitovy ny hita fanoratra azy ireo rehefa atao nyfandinihanareo voambolan'ireo. Ny hoe laoka ahitana zana-pesosina ao manambara sakafo. Ny hoe loka ahitana zana-pesosina oa manambara fanalavahana na lavaka. Voambolana samihafa mihitsy araka izany ireo tendro ireo. Voambolana izay fampiasa amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity, aza atao be sira ny laoka fa mampiakatra tosidra. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity, kitoza mena fify ny filaofanay matetika rehefa mahandro vary sosoa. Na koa ao anatin'ity fehezanteny ity, atody no ilaofanay rehefa mihinana sosoa maraina. Rehefa izay ary ny fatatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro itendreo amin'ny tokony ampiasana azy rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Kia izao indray kosa ny eo ara hoe. Moteur, santou, action. Para passer. Paone. Le talo vite vite. Paone. Tan la risipri. Ata tonga dia mitody kava tonga dia coupe va inona ary ty? Amanina sipri. Jean. Pakel la dia continue la wana io. Ato mba dia kotina ko. Makeny fotsiny lahy dia tonga dia kotiny lao anay io dia teneny lahy fotsiny hoe zanko mirevena azy. Dia tonga dia kosiny lahy sy zavatra teneny fotsiny averiny lahy iny. Sabasarany ve ny koty anazy sy tia anazy dia mandeha tonga dia teneny. Sika zara anga sarikena sa be vay. Aza sa sarikena zao tsy zao. Fa tonga zany lahy dia miraba fotsiny hoe manao hony anao. Lahy dia tonga dia teneny tonga dia tsorony lahy fotsiny hoe tena tiako be anao hoe. Raha anao vadiko etakariko anao volana sy ny kitana. Lavitra rehetrarehetra iny omeko anao zao tontolo zao kadidalaay de ampinylahy kely hoe ianao toy ny voninkazo anjaridaina toetra anao raha avaky ny tanàna mandalo io anao raha avaky ny lalana zolahy kadidinylahy zay a kadidiko any talahy io io sipa manao fotsifotsy io zay a za ela be a manao any de nahoana tiako be de sotra aleanao masasa randivo voninkazo a
Raha mandendria, raha vaky ny lalana. Raha mipetsaky ndria, raha vaky ny zaridaina. Zany? Sa? Tsena mba mahazo mime ndria? Bela? Tsena mahazo ny mime ndria? Numéro? Ae, numéro. Aitana ny telefôninao asiko anaty e? Kara aleko andry mpandinamako ry. Ae, ohatra. Aona hono? Aza hono nim? Ina? Aza hono nim? Nim me ha ny telefôninareo? Atao inona telefôna ka? Nim mangana ny nim ma? Numéro? Ay numéro. Ay dia na points? Points? Aiza? Dia zao teny lahy alohany amezany lahy aty a? Dia miteny fotsiny lahy hoe? Ianao hoe tonga de fadiko ianao a? Manana katikatra izy hoe? Manana katikatra a? Manana trano a? De tonga ianao de vadiny, tonga de misoratra, mariazy any am-piangonana zao tonga de manatenao. Hitako mihitsy izy ohatra ny tsiky be taty teo a. Tsiro. Sady apikopiko kely. Apivo sira be de be mihitsy. Piko sira de. Ketika kele aku, ti. Pusi ni narak. Maaf narak aku, saya ni narandri ya. Pusi. Pusi kele. Merci. Fena bete na serio eh? Ate na serio aka. Fena semua nubas fazi aku. Tunggu ati al. Ate ku anen ni mama nulis tata nari undri. Gato ku marias. Tunggu ati, mereka sini bunyi antar sih ya. Alaik fadu bit. Eh. Sabi di alam undri sana. Sot? Iye. Saiu andei outro fato aí, sa anterosa? Aí tu manin não, mas queria falar. Sani só? Aí tu vai de onde? Da hora? Do? Tu manin na? Tu manin na cá? Da hora? Para mano botou ganhar san mamã na rio muito aí, não tá daí? Para passe? Para passe? Como na? Tinha que levar points. Chega a mídia sai aí, tem lá e tal points. Motivo? Te aonde tu tu me deu a raça sai só? Seria na casa? Deixa eu ver. Points a saco co? Sangen tenha coisa co? Tivemos nem um pouco se, botou gati a co vida. Sem trele tia, mas sa sa não é. Mas aí em coisa é manara, lá saco. Saca na taxi o lago. Papai, aí zé. Ele não faz aí na Iwan Fianan. Tu és a tu que não recebe nem a saruta Kenat. Está a nem a mamãe que não man. Coupe. Dans la boîte. Zay ankio no ametrahako ny mandrapiresaka mandrapitafo amintsika rehetra tompo klasy tompokovavy milaraka amin'ny sandatra koa sika ao anatin'ny songadina vaovao makasika tontolon'ny basketball ny afrobasket U18 no resany ao anatin'ny songadina. Mahakasika ny afro basketball U18 indray nosongadina hoentina aminao amin'izao alina izao. Ny Egypta no tompon-daka ny afro basket U18 roa amby roapolo sy roa arivo sokajy lehilahy rehefa nanavy ny ekipa ny ankoay tamin'isa raika amby valopolo no efatra amin'ny dimampolo mipetraka eo amin'ny laharana faharoa ny ekipa pirenena malagasy amin'ny taranja basketball aty Afrika eo amin'ny sokajy U18 lehilahy ary noho izany nahazo ny tapakila iatrika ny fifaninanana maneran-tany U19 amin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo. Vahositra ho mpilalao mendrika indrindra ihany koa nandritra ny fifaninanana ilay mpilalao ny ankoay Madiha ary tafiditra ao anatin'ireo mpilalao dimy tsara indrindra ty Afrika U18 nandritra ny afro basketball U18 ro miaramanana ary fidy rakoto manala. Vao marembe dia efa nilahatra nanodidina ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena tia Toamasina ireo mpanohana ny ankoay malagasy tonga nanome voninahitra sy ny ray fo ary nanohana ny ankoay sokajy lehilahy ihany koa ireo olo manan-kaja maro eto amin'ny firenena anisan'izany ny filoha-lefitry ny antenimieran-dolo Madagasikara Nicolas Rabemananjara no sady filohan'ny jeneraly ny vondron'ny TV Plus Madagasikara ihany koa. Raha ny fizotry ny lalao dia hita ho nametraka ny trakefany ny mpilalaon'i Egypta nandritra ny fepotoana efatra ny lalaovana ary nitarika hatrany izy ireo tamin'izany. Hita ho nisy faharerahana sy very fifantoanana teo amin'ny famonom-baolina na teo amin'ny fiarovana ny ankoay malagasy ka i Egypta ny nanararoatra izany sy raha ny nambarany MD
appelons Malagasy. On pensait que ça allait être plus fort. On pensait que ça allait être plus facile que le Mali. C'était enfin, moins physique, mais plus technique et plus intelligent. Après, pour ma part, j'ai pas été trop dans le match. J'avais été beaucoup de chef, pas 3 points. Et j'ai pas su aider mes coéquipiers quand il fallait les aider. Mais franchement, on est issu de cette victoire, mais notre objectif c'était d'aller en finale pour accéder à la Coupe du Monde. Et on a atteint cet objectif. Beaucoup d'excitation, on se précipitait trop et on n'était pas assez intelligent. Et surtout sur les systèmes, on n'a pas exécuté les systèmes. Ipetraka eo amin'ny faharoany ankoay lehilahy ary nisalotra ny medaly volafotsy. Isakilan'izay dia fandresena ho an'ny Malagasy na dia mipetraka eo amin'ny faharoa azy isika satria nahazo tapakila ho any amin'ny fiadina ny amboara maniratany ny basketball U19. Ary tsy nitsangamenatra ny mpilalao malagasy no nazahoantsika ny amboaran'ny mpilalao mendrika na ny MVP nandritra ity fifaninanina ity tamin'ny alalan'ny MAD ity faran'izay sady mampiditra baolina betsaka indrindra ihany koa 520 no isa matiny ary tafiditra ao anatin'ireo mpilalao dimy mendrika indrindra ty Afrika ihany koa izy tao anatin'ny Afrobasket U18. Fa tsy latsa danja ihany koa ao anatin'ity fifaninana ity Marion Fitira Solofson izay ao anatin'ny ankoay vehivavy tafiditra ihany koa ho mpilalao dimy mendrika indrindra eto Afrika U18. Tamin'ny taona 2023 no tompon-dakafarany Egypta teo amin'ny Afrobasket U18 ary izao nahazo ny amboara izao indray inenina izy ireo no tompon-daka raha ny fitambaran'ny fandresena tao anatiny ity fifaninanina ity. Dia izay indray ary tompo lasy tompoko vavy no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana ary ankasitrahana fenoatrany ny fanaranao izany hatramin'ny farany veloma tompoko lasy tompoko vavy.